Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 25 ny volana martsa 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 26 ny volana martsa 2024 amin'ny ora maraina. Fampitandremana manokana momba ny hamafisan'ny rivotra. Tombanana mafy hatrany ny fitsokon'ny rivotra aloha any amorontsiraka avaratra atsinanana sy atsimon'ny nosy vokatry ny varatraza sy ny fisian'ny fikorontanana any avaratra atsinanan'ny nosy. Vokatr'izay dia ho mafy izany ny fitsokon'ny rivotra ho an'ny amin'ity anio ity ka hatramin'ny rahampitso 25 martsa atoandro ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Toliara ka hatrany Farafangana ary Farafangana ka hatrany Mananjary. Toraka izany ihany koa dia ho mafy ihany koa ny fitsokan-drivotra ny fahenina amby roapolo sy ny fahafito amby roapolo ny volana martsa, izany hoe ny talata sy ny alarobia, ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny tanjona Bobaomby sy Toamasina. Tokony hitandrina araka izany isika mifandraika amin'izay fitsokon'ny rivotra izay. Araka izay ihany koa dia misy koa ny fampitandremana manokana momba ny alon-drano vokatry ny varatraza hatrany, izany hoe alon-drano avy aty atsimo atsinanana mahery na hery be ny ranomasina ho an'ireto morontsiraka voakasika ireto ary mety hahatratra telo ka hatramin'ny efatra faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Ho an'ny Anio 24 martsa aloha dia nanan-kery izay filazana izay ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Toliara hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho an'ny 25 sy fahenina amby roapolo martsa ny eh, kosa dia eo anelanela eo amin'ny morontsiraka anelanelan'ny Toliara hatrany amin'ny tanjona Bobaomby no voakasika an'izay fampitandremana mahakasika ny alin-drano izay. Entanina isika rehetra izany mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana miatoato izay atevina indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ahery amin'ny ankapobeny ranomasina avy ny onja roa faingo dimy ka hatramin'ny telo metatra hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, anorana miatoato izay atevina indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Mahanoro. Ahery ny ranomasina avy ny onja roa faingo fito ka hatramin'ny telo faingo efatra metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny taolany aro, anorana miatoato ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ahery na hery be ny ranomasina avy ny onja telo ka hatramin'ny efatra faingo dimy metatra. Hisy alon-drano vaventy avy atsimo atsinanana. Taolaniaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrana sy tsokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Aherina hery be ny ranomasina avy ny onja telo faingo dimy ka hatramin'ny efatra faingo dimy metatra. Hisy alon-drano vaventy avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona tsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana kosa any ankafa ka ho 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Anjoabe ny ranomasina any avaratr'i Toliara, ahery na ahery be kosa any ankafa. Avo ny onja, roa ka hatramin'ny roa faingo efatra metatra any amin'ny tapany avaratra, hatrany telo ka hatramin'ny efatra metatra kosa any ankafa noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrana Sokotoko na Ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'ny Morondava. Adin'ny-mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray faingo roa metatra. Tanja vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Andidim-panonja ny ranomasina, avon'ny onja, aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, hisy orana tandrifin-drahona mahalana ny takariva sy ny alina, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina avon'ny onja aotra faingo efatra metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, Roa hatramin'ny dimy andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alondrano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka hijono. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.